Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza indray no hamaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 2 andro ho avy fa hihamalefaka kosa izay manomboka amin'ny alahady ho avy izao. Na izany na tsy izany aza, any amin'ny morontsiraka atsinanana no tena hiantefan'izay varatra aza izay ka hiverina ny orana somary miatoato any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Ny maripana ihany koa dia hisy fidinany kely amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy fa saika ahitana fiakarana izay maripana ambony indrindra izay amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Vina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Atsimo Atsinanana ary ny manodidina amin'i Manakara. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Fitovinany, Vatovavy, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Mety ho lalovana orana tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina be ny any amin'ny manodidina ny Analalava. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Masoandro. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia hitoetra any ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro fa hiverina andrahona amin'ny ankapobeny amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny any amin'ny faritra avaratra sy avaratra andrefana. Mety arahana tandrifin-drahona manify aza moa izay any amin'ny faritr'i Melaky sy Motsirak'i Menabe. Raha ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 27 degre ho an'ny atitany, eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana, ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manodidina eo amin'ny 35 na 36 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any Mahajanga sy Maevatanàna. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny sabotsy kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety handrahona ihany ny any amin'ny faritr'i Melaky sy Menabe, indrindra indrindra ny takariva. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 9 hatramin'ny 27 degre eo foana ho an'ny afovoantany, eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Manainga hatramin'ny 35 na 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny lahady kosa indray dia tombanana hahazo vahana indray ny zavona amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany sy ny faritra atsimon'ny Nosy iny. Izay indrindra nisarihana ny rehetra, indrindra indrindra ireo mpampiasa ny lalam-pirenena mba hitandrina fatratra rehefa matevina izay zavona izay. Etsy ankilan'izay dia mety hahazo orana ihany ny any amin'ny Antalaha sy Analanjirofo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritr'i Diana, Sava, Sofia, Alaotra Mangoro ary Atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa saika eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Manodidina eo amin'ny 36 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.